Tsinon'alika, tantara nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa sy Njara Somiora Lalaina Patricia. Holalaovin'i Rakoto, Faly, sy Nezy miaraka amin'i Ravo. Nandray feo Tovo Razanamamonjy, Ranatontosa, Bruno Rakotomalala. Ah, tena mba miangavy re ry tonton a. Hmm. Vonjy aina ange le izy e. Hmm. Eh, tsy misy ho raisina intsony izay ao an-trano ao. Hmm. Tena miala tsiny alefa zandry a. Efa betsaka ihany izay nataoko taminareo mianakavy izay a. Fa izao e, teneno tsara amin'ny rain'ny lahy nampaniraka ny lahy aty hoe le vola efa nampindramina anareo kanefa nolanian'ny lokana aza hoe efa tsy nitariko intsony hitandrovako ny fihavanantsika. Aa. Miala tsiny fa tena feno ny kapoakako ry zandry, miala tsiny a! Heloky ny ray re tsy heloky ny zanaka ry tonton fa mba miangavy re e! Ho faty any anie neny no hiafarany e! Raha hoe tsy azo an'ireo fanafody ireo. O ry zandry a! Tsy vao iny ihany le ty fa efa betsaka ny foka sy ny nataon'ny rain'lah a! Aiza ka mba omena asa nefa avy eo manao kinanga fotsiny, avy eo ny anarako no votonontonona eraky ny tampon-tanety. Ah, tena mba omeo chance farany re ry tonton a! Tena lelafina ny faladianao. Tsy manana chance omena an'lah tsony aho e! Efa impolo kely no nanome seconde chance ka rehefa sarotra hajaina dia aleo lty ho hitan'ny havany eo a! Ary eo amin'izay lah andehanako fa mbola maro ny alehako e! Azafady ialahy aloha. Eny ary e! Misaotra anao ary e! Na hoe ny fotoana nihainoanao ahy fotsiny aza. Eh, marina mihitsy izany ka, satria le temps c'est de l'argent. Tsy nanana nankarena fahatany ny olona iray fa nisy ezaka sy sacrifice lty a, ary loha miketrika atao a, fa tsy miandry toloram-potsiny lava izao ohatran'ny sasany. Hum. Fa iza indray moa izany no tena ho asian'ilay rangahy ity amin'izany an? Efa vitany tsy hanampy fa mbola mahay vava ihany. Hum. Tsy hanan-karena eo koa nga zay? Kodiaran-tsarety lty ny fiainana a! Ny ambony tsy maintsy ho ambany ary ny ambany tsy maintsy ho ambony. Ô ry Nofy a! Nofy ô! Avia vetivety hoe elah! Ah, eny tonton a! Ahoana ry Nofy? Eny tompoko. Efa ho lany moa izay lany sakafon'i Bikosoa ao? Ie, tena efa kely sisa. Hum, ka ireto ary e, ireto an, ividiano ny sakafony sy ny sisa lesy e. Mino aho fa mahampy azy tapa-bolana kosa ireny e. Aleoko manko miompy alika ity sady miandry tanàna no loyal toa izay hanampy olona efa sady tsy hanin tsy haninona nefa dia mbola manalika ihany koa. Hum, vava re izao e, tena mba marina. Hum. Sady ohatran'ny hoe fananiana atao henoko mihitsy. Ary vola ange izany nomeny teo izany e. Reny ve nama dia fony atao sakafon'alika bokona hozatra io fotsiny. Nefa ange dia sady tsy azo hanina atao sakafo no tsy azo indramin'ny maio sy tanimbary e. Hum. Tena manao le tonton Akram ka. Ary aleo amin'izay rangahy andeha fa tsy. Ahoana ity manao ratsy tarehy be ity e? Vaonao izy tonton lesany ty? Eh, tena tsisy fika lesy ry Doby a. Fa ahoana e? Hum? Mafy tanana be ny elona sady mahay vava. Fantsy ange ity izany azoko tany izany e. Tsy taitra akory ve lesy izy namoaka vola be atao sakafon'alika eo imasoko eo. Na dia efa nilazan'i Laza fa tsy en forme bofon-drisany ve sisa? Inona sy inona ity no tsy efa nilazako azy fa dia fandavana foana ny setriny a. Hum, le tonton lisany koa aloha ohatran'ny tena miseho milay be zany, tsy azoko mihitsy e. Ka zany mihitsy ange no tena mahasosotra ahy io e. Nefa ange lesy dia tsy fahafirin'izay mba manana eo amin'ny tanàna akory lery e. Hum, Olke, dia aiza zany ity no ahitantsika boby tsaboina amin'ny bofin'ny lisany a? Tssy, ary tsy azon'i Letty mihitsy le fika. Fa ahoana ka? Le aretin-dRabofy ange ka fialana bala fotsiny fa amelomana an'le tsena narorohantsika amintsam no tena ilana an'le boby e. Sady mankaleo lesy amin'le hoe maka sy mahalafo vao omena ny vidin'entana e. Hay moa! Dia ahoana ity izany bofin'ny lisany mandava kombo vao izany ka an? Shh! Ny an-dRabofy ange lesy efa ho lava e. Tsy tompon'ny ainy tsika fa rehefa tapitra ny androny dia zay zany ny aminy ko. Tsy te hahalary saina amin'izany intsony aho e! Efa nampiononiko ny foko. Aoka kosa lesy izany fomba fisainan'lah izany ry Tovo a! Bôfon'ny lisany foana ange ity n'inon'inona e! Ny ahy na hoe boto ohatry ny inona aza a, dia ny bôfonay tsy mba ho avelanay fotsiny amin'izao izany ry ity ry Tovo a! Tsy elah marina ny miara-monina aminy isan'andro sy maheno ny dradradradrany tsy ankijanona ao e! Hum! Sady avelao any izany resaka izany fa tena mankaleo be e! Hum! Ireny indray ny an'lariko! Hum! Reny iza ry ty? Le alika kely mitarika alika be io letsy e! Hay ve le nofy sy ny alika an-dRatonton e? Hum! Tena hoe misekoseko lesy e! Ka raha tsy efa hoe mitaritarika an'ity eran'ny tanàna ialahy dia hoe ialahy no tena ho henjana indrindra eto amin'ny tanàna eto. Iny no kenekanaina isan'andro io nefa tsy hay na iny ihany no hifototra aminy sy hoe hanapitra an'iny. Efa firifiry moa ity izay nitranga ohatr'izany e? Hum, andao moa fa ho hitantsika eny foana e. An, za tokoa letsy mandinika e. Hum. Sao aza ka mba iny alika be no nampambinika harena azy ka mahatonga azy hikarakara azy fatratra ohatr'izao e. Izy alika iny mahalala Ratovo a. Azo raisina sady mitombina tokoa aloha ny an'lahy e. Ny Kômôrianina hono mantsy tsy dia miompy alika nefa raha tonton dia tena manoatra ny hoe isan-janany ireny mihitsy io alika be io. Alefa, alefa Bigsoa, Bigsoa! Hum! Milay kosa lesy zany kandralilahy zany ka. Ah, Tovo. Hein? Aiza lesy ka, mitondra alika mibalabala fotsiny dia efa mandray boby amin'ny faran'ny volana. Elah marina lesy. Angaha heverin'lah fa ho moramora ny mikarakara an'io alika io e? Lombolombo mitaiza zaza le ty e. Arahana maso amin'ny antsakany sy andavany. Na ny ora, na ny fisakafoany, na ny fisotroan-drano, entina manao fanatanjahantena sy ny sisa. Raharaha marina lesy izany. Fa hono lesy e. Fa inona moa lesy izany no tena mampiavaka an'io alika io no dia tena ahavitana hatramin'ny fanaovana tsinontsinona havana mihitsy e? Sa mangery volamena io? Le raharaham-pianakaviana aloha tsy dia idirako loatra e. Fa ny tiako tenenina amin'lah a, zao fotsiny, volana io ka izy ihany no manapaka an'ze fomba handaniny anazy. Hum, eny e, fa ny tiako tenenina amin'lah koa dia hoe mba tongava saina amin'ny haratsiam-panahin'i tonton ihany e. Marina mafy raha ny karaman'lah iray volana aza tsy hitovy amin'ny sakafon'io ny iray mihinana fotsiny. Ny asa ampandraketina anah fotsiny lesy no ataoko tsara dia ampy anah zay e. Ze hanaovana ny volany averiko ihany fa azy zany fa tsisy idirako. Zany koa ve dia mba hitombina ry nofy ô? Olombelona ange lahy e! Tsy maintsy mba mahatsapa ihany hoe maninona ny biby tsy hanin-tsy haninona ohatran'io no andaniana vola be nefa ny tena mitrongy vao homana. Tsy hoe be fialonana sy be fankahalana ohatranareo daholo ity ny olona ka rary fo amin'izany e! Mbola misy ny olona misaina fa tsy maka aretim-po sy sarotiny alohan'ny tompony. Hum! Fa iza aloha izany no milaza an'lah fa misaina an? Misaina ve lah dia asain'ny mpanankarena mandroaka maloton'alika isan'andro vaky soa an? Inona anefa no tena tadiavin'lah e? Toa ohatran'ny marary aina be tsy lery elah zany? Elah mihitsy rangahy le olana e! Mibotsimbotsina sy miseho azo degana eto amin'ny tanàna nefa bandy avy any Ambahiaka. Hein! Hay ve izany no marina e? Tsara ho fantatra. Tazomy ny alikan'lah fa ataoko laoka eo io a! Tazomo an! Hita mihitsy hoe alika. Sauvage tsy mahay miaina. Elah no te handrangidrangotra azy eo ko. Toriko ialahy raha mahakasika io na dia hoe dian-drangotra iray monja aza dia efa miteny aho zay. Andao hiala eto ry Bigsoa sao ho torian'ny olona eto tokoa ka. Tena tsy milamina ilay zalahy iny ka. Lazainy fa miseho milay hono aho. Nefa anie tsy hitako izay mbola nisehoako nilay taminy e. Rariny ihany tonton raha mandà tsy hanome fanampiana an-dry zareo intsony ka. Velom-pialonana loatra. Allô? Blem be ry tiana aty a! Tovo a! Fa misy inona e? Maninona aty ialahy izany e? Mba mankanesa aty Ambovy lesy ialahy azafady a! Speed-rapide ialahy a! Fa, fa misy inona lesy a? Sa misy ifandraisany amin'ny bofiny lisany? Haingana fotsiny lesy dia zay a! Ok ary e! Fa misy inona ary any? Ohatran'ny mitady hitomany izany mihitsy mantsy lery ito nefa. Hatramin'ny oviana koa iny bandy iny mba mitomany izany? Fa nisy inona lesy a? Ahoana ireto olona be dia be mifamezivezy ato amin'ny lisany ireto ry Tovo a? Rabofy lesy a! Maty Rabofy! Lavon'ilay aretin-doza ihany izy nefa efa ela niadivana. Mahereza lesy Tovo a! Lalam-piainana tsy maintsy lalovan'ny manan'aina rehetra lesy izany e! Aza kivy ialahy fa izay ilay fahafatesana. Dia ho kamboty reny sahady ve lesy aho nefa bandy mbola tanora kely ity. Koloazy lesy a! Izy irery ange lesy no mba nahavatra nikarakara sy nitia ahy. Na dia teo aza ny ditrako. Rabainina moa efa iny iaraha-mahita iny fa mivaro lahy vao eran'ny tanàna. Ah, dia mahereza letsy a! Izay ihany lesy ny azoko ambara Ratovo a! Misaotra letsy ry Dobe a! Ary inona tokoa le miantso ny lahy teo an? Vao saika hiantso an'i lahy mihitsy aho mantsy izao niditra ny antson'ny lahy. Fa nisy inona lesy ry Dobe a? Ka vao mainka ange lesy hanampitrotraka ny alahelon'ny lahy ny ilazako an'ilay izy e! Ah, lazao lesy fa inona ary ity a? Misy mafy mihoatra ny fandaozako ny ring ve raha amin'izao fotoana izao zelahy e? Ah, ahoana re zany? Ankozy io lesy fa inona ary ity a? Hitan'lah za le nivarotra ny entan'lah fa hoe tsy afaka ialahy satria hoe nety sy en crise ny bofiny lesiny. Hum. Dia. Dia maninona e? Dia nifanehitra tamin'ny mpitandro ny filaminana hoa za teo am-pivarotana azy. Rehefa raikitra anefa ny fifanenjehana dia votsotra le kitapo nasiako ny rôrô rehetra taty amiko. Ah, Lady matotra ve zany cause-ny lahy zany a? Ahoana moa no mampitombina an'izany fa ah, aza dia mba manao sangy ratsy ry Doby a. Za ve lesy Ratovo dia hivazivazy amin'ny lany momba an'izany e? Tena matotra izany. Efa niverenako teny aminy rehefa nilamina ny tanàna fa tsy hitako teny intsony. Kitapo latsaka ve lesy ho hitan'ny lahy eny intsony a? Ah, fa tena matotra ve hoa zany? Sao mantsy ka any ihany le izy fa za fotsiny mody ohatran'ny tantaran'i labala ho azy eto. Lety e! Efa firy taona lesy no nampabandy akamantsika dia za ve ity dia hanao fika masiso amin'ny lahy ohatr'izany a? Raha lainga ve lesy zany dia za no nanakorontanako ny sain'ny lahy efa anaty fahoriana ohatr'izao ry Ratovo a! Tena omeko bravo mihitsy aloha ialahy a! Tena hoe mikorontana tanteraka ange lesy ny saiko e! Mbola tsy voaloa anie ny vidin'ireny entana ireny e! Dia ahoana hozy ry zalahy fanafaran'entana raha mare hoe very ny entana an? Nanary vola ange tsika zany dobe e! Za nefa tsoriko fa tena tsy manana hamerenana an'io vola io. Na ny hikarakarana ny fandevenana an-dRabofy aza mantsy ity mbola ifampitadiavana. Tena miala tsiny lesy Ratovo a! Ao fa raha hoe misy azoko anampiana an'lah amin'ny fitadiavana ny vola dia ho ezahako ataoko lesy zany e! Ary andao aloha hiditra any Ambofo dia ho hita eo ihany ny handaminana an'izany e! Ary aiza lesy tonton lisany no le nofy mpandroaka maloton'alika iny no nakaty a? Hum. Toa hoe mbola misy manahirana azy hono lesy dia zay no nandefasany an'io alika keliny io. Fa na izany na tsy izany, nanome vola ihany izy hikarakarana ny razany e. Hum. Ah, fianakaviana hafahafa koa ny an'i lako. Zay tokoa nga le ohatry ny fitenenana hoe maty vao ramalala. Ka zay nge le mampivoto ny foko e. Tamin'ireny aho nangataka fanampiana taminy hitsaboana an-dRabofy. Levilevy sy eso teny no azoko. Iny maty Rabofy. Zay izy vao mipotsapotsaka ny vola. Raha ny sitrapoko aloha, tena natsipiko teny amin'ny tarehiny teny le vola fa tsy za mivantana hono no nanolorany azy. Fa aza matahotra elah a. Efa niketriketrika an'izay fomba hamaliako faty an'i Tonton sy ny hamaizana an'io bandy mieboebo io koa. Ol ty Ratovo a! Valifaty ahoana ry ty zany a? Aza taitra elah fa hazavaiko amin'lah tsara rehefa voaleviny Rabofy e! Occasion koa io hanonerantsika an'le vola very tamin'le rôrô narian'lah iny. Eh ah, tsy hoe nariako kosa ange lesy fa sendra ny tsy azo anarana aho tamin'iny e! Ny an'ny olona lesy asiana toerany ny farafaharatsiny dia avy eo hiverenana rehefa milamina ny tanàna. Nen'lah tiako atsipitsipy etsy sy eroa fotsiny ko. Avy amin'izay nge lah ry Dobe. Ah, hoe ahoana lesy? Ka le planina ka. Aiza? Hum. Le amaliantsika faty tamin'ny nahafatesan-dRabofy sy anoherantsika ny vidin'ilay entana very. Efa manomboka manao taclette mantsy eo ry zalahy tompon'entana. Ny fatintsika sy ialahy hono no raisina raha ohatra ka hoe tsy voaverina izay vola izay. Hum, alefaso ary fa mino an'lah Ratovo a. Hitan'lah? Hum. Nilaza fa handeha voyage mantsy tonton manomboka amin'ny herinandro. Hum. Ka araraotintsika io fotoana io hamakiana ny tranony. Efa fantapantatro daholo rahateo moa izany ny fipetrapetrahan'ny entana sy ny zavatra sarobidy ao am-bovony ao. Fa maninona moa no andrasana hoe lasa izy lesy e? Dia iza izany no hamono coffre na ny hanoro ny fitoeram-bola ka? An? Zao ny kôziko an'lah ry Dobe a! Hum. Aleo a! Tsy mirisika amin'izany tsika satria mpivezivezy eo aminy aho ka mety ho fantany foana na miezaka manafina endrika sy manova feo aza. Ataontsika savahao ny trano a! Dia entina daholo izay heverina hoe misy valeur rehetra ao. Dia ahoana indray ity no atao amin'ilay nofy le chien de salon iny sy ilay alika be any ka a? Ny anarany aza hoe alikako. Tsisy atahorana ireo ry bainina. Omena fampatoriana na alakona ho safotra dia izay a! Raha taperina hatramin'ny ainy aza maninona moa? Efa ela koa nge nitadiavako an'ilio ka fotoana io hampijafajafana azy fa tsy andriko sady aza izay hahatongavan'io alina io hamolosako an'le bandy miseho milay io. Orty a! Dia vitantsika sy ialahy irery ve io mission sa hoe hampiantso renfort tsika e? Ah! Aleo ataontsika mitsam ihany fa manahirana be le mbola hoe hifampizarazarana amin'ny bandy hafa izany. Hum, ok ary e! Arosoy ary ny plan eritreretin'lah hanatanterahana azy e! Hum, ka zao, mahafantatra mpanao fonka tena henjana be izay aho. Hum. Ary na mbola bataina aza hono ny kidoro fatorian'ny olona ao an-trano an, dia esona tokoa izy. Henjana koa lesy izany Ratovo a! Fa ny paikady tena hampiesonana an'ilay alika be iny izao izao no tena mila ketrehana. Mivaha mantsy io amin'ny alina. Calme lah. Hmm. Eo le faritra mora hiakarana indrindra amin'ny tamboho. Azo alava izany e? Eno ah. Velaro ny tanan'lah. Hiakarako moramora dia avy eo lah sintomiko amin'izay. Ity Ratovo a, ohatry ny maheno feon'alika mivovo sady ange za zany e. Angao ny alika tsy mba handaran'ny fonoka letsy e. Maninona koa ary io raha nanotazana ilay hena voapoizina dia vita e an? Fa adala ve aho milana minaviana an'ireny planina rehetra ireny e? Hamongorana anazy. Alika misaina ange ity e! Mety efa reny hoe misy olona mihodohodo ety ivelan'ny tamboho aty. Ka malaky ialahy sintomy haingana, haingana lahy. Zay. Ary aloha amin'izay atsipiko ao tokotany ao ity zavatra ity amin'izay variana mijery an'iny eo zay mandra-piditsika. Iny tokoa fa tonga dia lasa nirifatra nankany amin'ny ilany any ity a. Mora fitahana ihany keny ny lako. Ary midina haingana lahy fa aza be safary eo e. Eo. Mijoroa amin'izay ialahy eto a. Za kosa hiandry ny hipoiran'ny lohany eto hamelezako azy amin'ity baraminy ity. Manisa telo ialahy a, rehefa mihazakazaka manoloana ahy izy. Ahalalako ny timing tokony hamelezako azy. Ao, ok ary e. Eto aho zany mijoro. Ie, inona ary ity mataotao azy ity e? Calme fotsiny lesy a. Sao dia pipia pataloha tsy fidiny eo nareo fa inona ary ty ataonareo ty? Tsy eo amin'ny lahy marina ange lesy ny toerany. Iny ary ny lahy fa manantona sady Aza miteny intsony ialahy sao dia oharana eo ilay vela-pandrika ataontsika e. Ka alika ange ry Tio fa tsy olombelona tsy araka an'izany izy e. Sss. Mangina amin'izay hoa ialahy. Mitsorika be ny lako, efa akaiky kely. Isa, roa, telo, Inona ity kakazo? Tena ialahy kosa no namely azy tsarako. Tonga dia nitosona tamin'ny tany alika. Ka tsy nampoiziny kosa ko. Oadray, ary miarina moramora kely ity ny an'lah zany e. Andraso aloha. Inona indray ny fanampiny aty? Oadray, toa mahay miala le aza. Tandremo fa mety sambotra any amin'ny lanitra izy ity izany e. Tandremo. Oay, matanjaka be ity marina. Tena nijery tamitahy mihitsy aho nanaovany azy. Tohanan'ny tovana mitendany amin'ny alalan'ilay baramina ilay alika dia tsy mahakaikitra. Io lesy dia leso amin'izay zavatra hitanao fa inona azy ity ohatra mianala be ity fotsiny a. Mavidy eto ange lesy a! Jereo ity vangany raha tsy tena mirangirangy be! Haingana lahy hoa! Oy, le sambatra! Andraso, andraso avoakako malaky ary ty e! Inona? Ataovy mafimafy fa inona ary ity malemilemy ity e? Tandremo fotsiny fa sao za indray mivoy ao a! Zany ary manaraka ny tatazo e! Eh, kosa fa namotsitra. Tandremo fa makany amin'ny lahy indray nge izy izany e! Tandremo! Ie tokoa, sady miranondrano ohatry ny liona andravaka izany nge ity. Ah, oe! Ah, vao be aza mitsoaka vao maka nge laharany e! Aza mitsoaka man! Tratrany marina sady tonga dia tolominy. Ah! Le toko efa lazaina aza mikoropoka mbola mandeha eo ihany za. Tsy naty ataon'ilay ty. Tsy hamelany mihitsy ilay tsy Aina aty ny tanako a! Hay! Milevina any anatin'ny nofoko mihitsy ny zany nifiny zany ilay maty a! Andraso aloha. Zany indray aza takazo e! Dia zany koa miara-kapohany. Iny kosa aloha tsy nihetsika intsony ka. Maty ve lesy sa sa ho sahy inona izy teo sa sarotra fotsiny an? Avy eo lesy fa andao amin'izay hiditra ao an-trano. Fa mialohan'izany aloha dia aleo aloha tapahana avy aty ivelany ny alarme sy ny caméra de surveillance e. Fa inona no lavahan'ilay ao anaty rindrina ao e? Itsy ange ity ilay fil mitarika ny herinaratra e. Efa nojereko tsara rehefa niditra tato aho fa tsy io herinaratra taritin'ny poteau hitan'lah io an no mampandeha an'le caméra sy ny sisa ato fa panneau solaire. Milevina any ambanin'ny tany sy ny any anaty rindrina any le fil, tsy hay tsy misy ohatran'izao zany. Ah, hum, tena maharaka elah ka. Zay, zay nge de vita e. Efa fampiriny tamin'ity izany lahy ity no namaky trano ny ohatran'ny tsisy dikany tamin'ny lahy akory ny nanampitsoka an'ilay varavarana rehetra tato a! Tsy hoe imbetsaka namaky trano fa efa imbetsaka nakato aho izy tamin'ny lahy. Hum. Efa ela ange nitadiavako ny fomba rehetra hamakiana an'ity trano ra-tonton ity fa tsy hoe vao omaly akory e! Hum. Efa azoazo daholo aloha izany ilay zavatra sarobidy ato ka andao lesy handeha amin'izay Ratovo a! Inona ialahy? Ay! Iza koa izany milako tampoka izany? Maty atoko! Oay ity e! Tena nofy no nandariko an'i Dobe. Safotra toy ny eo ihany le kely aina kely ity. Hum, lefy sahady ve ny herin'le fonka teo sa zay no mikotaba be loatra e? Ataoko tsy tafavoaka velona ato tsony isany androany, manandrakandra-poana mantsy. Zay amintsika sy elah zany ka tafavoaka velona eto ah! Efa ela koa no nitadiavako an'lah ry bandy e! Nitady koa lah androany ka nahita. Malatona rasahy e! Ary toa manao ady an-kafetsena. Andao lesy atao tanam-polo rabandy elah a! Avotsory iny baramina iny. Samy manao ze rovan'ny tenany io tsy bainina fa adalan'ny ze hiaka a! Zany ary radada zao no veloko mbay e! Ary mailaka be le ty a! Zany ary be kerene tenda lah de zany ko letsy e! Dia maty aho kay kay kay. Zay sahady ve de valaka e! Mbola tsy mifarana anie ny lalao e! Andraso rangaha fa pohako amin'ity haingon-trano vita hazo ity ny lohany io a! Ny lohako marina voavelin'le Carla ty. Kay! Tena vaky marina ny lohako. Kay! Kay! Maharary izy izany a! Dia izany koa ny lesona ity baka Maty aho! Maty aho marina e! Tena eto ambavatohatra marina ity. Efa nianjera any ambany tohatra any. Raha mbola velona amin'ireny kosa aloha lahy dia tsy haiko intsony e. Taolana tsy tapaka amin'ireny avokavoka. O Radobe a! O Radobe a! Lety e! Tena safotra tsy mahatsiaro tena ity. Raha tobazako amin'ity rano vazy ity aloha e! Mama! Mifona mama! Mifona! Tsy fipiham-pandriana intsony aho! Mama! Aza kapohana amiko hafa iny aho! Lety e! Inona koa ity mahazo an'i Lety? Sao dia tena mba mipipihako loatra azy Lety? Ratovo! Fa, fa, fa naninona moa ity za a? Shh! Voan'ny lako tsy hita maso ialahy fa ao aloha lahy ampiko lahy hiarina dia hivoaka tato tsika e! Sao nisy naheno ilay sahotaka teo. Haingana lahy hoa haingana! Ay, marary be lesy ny hatoka. Tsy ny hatoka lesy no mamindra fa ny tongotra fa malaky ialahy. Ny tanako koa nge lesy ohatran'ny nikakelin'ilay alika an-doza iny e. Fa miresaka alika ihany lahy. Fa lasa aiza teto an-tokotany teto koa moa ilay fatiny teo izany e? Io, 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 mirondrona miandry antsika io lesy e, io. Eny tokoa. Mitarifatra mankaty amintsika ange izany e! Sady tonga dia miantsambotra aty amiko. Maty ahy e! Tena romotra-ara-bakiteny ity! Mba mafy aina koa lesy ity alika ity ka! Tena marina e! Io lesy fa roa kely tiany ange ny tarihako e! Kay! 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 Tsy hitako intsony ange letsy izay ho raisina e! Hamely aho Elisa mifampitolona mifanao ambony ambany ka sarotra amiko ange ity mikendry azy e! Atahoana Ratovo a! Tonga dia tolomy lesy dia fikiro mafy ny lohany tsy ho afa-manaikitra Kay! Haingana lahy ry Bobe a! Andraso andraso e! Hitako ny hevitra! Ahodiko amin'ny tendany ity rojo ity dia sereko mafy tsy afa-miaina letsy a! Haingana lahy! Haingana! Tazomy tsara ao ambony ao ary e! Alefa amin'izay! Zay! Zay! Feso mafy any! Tsy afa-manaikitra intsony lesy a! Ampio ary lesy fa matanjaka be ty a! Ao ary haingana e! Ao ialahy! Haingana lahy! Tena mafy le alika ka! Efa roa lahy ve no manenjana an'le rojo amin'ny tenda dia mbola mibitabitaka ohatr'izao ihany? Ao fa kely kely sisa e! Kely sisa angamba fa io io fa tsy hitsika intsony ity a! Zay angamba vao tena afaka ny ainy. Mafy aina be tsy vanona ny an'lako. Sazy ity le sady rovitra akanjo no maty rangotra ko. Ao fa ataontsika tsy misy alevina intsony io alikan-doza io e. Mbola any amin'ny lahany ve aloha le langilangy teo iny e? Ary le gony andraka iray tsy nampiasaina aiza? Ah, mbola ato ka. Fa fa ataon'ny lahy inona letsy Hitan'ny lahy eo ihany e. Andao fotsiny entina manaraka antsika ny fatiny io dia izay e. Tonga ihany marina ilay kaly. Za zany efa ramaka be. Inona tokoa moa izany ity serviette ity e? Andraso hoe sokafana ilay takotra. Hoy ity a, toa lohan'alika ity naroso ho lerako eto ity. Loham-be kisoa nge izany e! Misanaka vava be. Ary ny ato anatin'ity iray ity ka. Tongotr'alika dia taovan'alika. Fa ahoana koa ary izao e? A! Iza nikarakara an'ireto? Oadray, ary mihetsiketsika ange ilay tsinay izany e! Loza inona re ity e? Oh, Ratovi a! Fa inona ary ity mahazo anareo ity a? Hay ve Ratovi any e? Nanofy ratsy aho letsy a! Nanofy ahoana? Inona moa fa tsy mifandray amin'ireny fifampitolomana tamin'ilay alika alina ireny ihany letsy e! Calme lesy fa efa vita iny a! Tsika velon'aina soamatsara ny zava-dehibe sady afaka mamerina ny vidin'entana very. Dia hono aloha letsy Ratovo a! Tsika sy ialahy ireto izany dia tsy hanatona dokotera mihitsy sa mba farafaharatsiny ny veterinera amin'ireto dia akaikitra be dia be amin'ny vatantsika ireto e! Mangirifiry ahy daholo mantsy nge ity ny vatako iray manontolo Ratovo e! Efa hoe tsy mety fa ialahy ve adala e! Ialahy ve te ho raisim-potsiny amin'izany e! Ka ka ahoana raha voan'ny haromotana amin'izao tsika mitsam ka a? Sss! Alika tsara karakara be iny ve lesy hisy haromotana? Voaara-maso be ange ity ny fanaovana vaksiny an'ireny e! Iza moa letsy no mahalala Ratovo a! Fa raha tena mahatsapa tena tsy en forme elah dia mankanesa any amin'ny dokotera any lavitra be any fa tsy aty akaiky aty sao dia hahasaro-pisainana ny olona ko! Eh, ok ary letsy Ratovo a, misaotra anlah. Tena henjana ity marina. Hitako moa ny tsy nandray telefaonina mihitsy nofy hatramin'ny omaliko. Rehefa nampanirahako olona hijery sao dia misy tsy milamina dia inona tokoa fa tena nisy namaky ny trano. Ny entana very tsy dia nampaninona loatra fa i Nofy naratra mafy noho ny daroka sy ny fianjaikana teny amin'ny tohatra, tsy mahatsiaro tena teo amin'ny hopitaly. Moa i Bigsoa tsy tapopoka no tena nankarary ny aiko e. Maty alikako. Ahoana izao izy antsala raha ilazako hoe tsy hita ilay alika tena tiany indrindra? Ah, aleo aloha hialana nenina tadiavina ihany sao mba ho hita mandra-pahatonga any ka. Na dia hoe andaniako vola amin-karena aza e. Ity ry Toby a! Hum, ahoana Ratovo? Tsy hino ahy lahy raha ampiseho an'lah ty ombay mitady hitako nipetaka tamin'ny tamboho ty. Ombay mitady an'iza letsy zany dia iza ny very a? Iny aloha jereo e! Ohatry, toa ombay mitady an'alika ity a! Efa he heno ako, ombay mitady an'le Bigsoa io, le alikan'i tonton Akram. Dia vakion'lah koa nge ty e! Tsy hita nanomboka omaly 17 novambra ny alikalahy. De race dog allemand miloko mainty, milanja 60 kilao, mirefy 65 santimetatra, miambozona colis misy soratra hoe Bekisoa. Omena valisoa telo tapitrisa ariary tsy misy arakaraka ze mahita azy. He! Oay letie, tena hoe telo tapitrisa ariary mihitsy ve? He! Sao dia mba marina ihany aza le tenin'lah hoe mangery volamena iny alika iny a? Dia tena hoe vola atsipy teny am-baravarankely. Za ange efa miteny amin'lah hoe manoatra noho ny iray tampo iray kibo nifonosana taminy mihitsy hoa iny alika iny. Raha ataontsika hoe sanatria misy tsy fahitana na rabainina. Marina mafy raha mba hahafoha ariary iray akory aloha hitadiavana anay. Eny e, normal be mihitsy aloha le fankahalan'lah e. Tsy meko tsiny mihitsy elah amizay. Fa ty izy efa hoe novonointsika sy elah fotsiny zao nge ty ny blem e. Nefa zao raha mbola velona iny a, naterina tany de azontsika io telo tapitrisa mitonatonana io. Zay vita any de vita ry Dobe a. Rehefa tsy voaroroa tamin'io raharaha io tsika hatramin'izao a, dia zay ny zava-dehibe. Olty e, sûr tokoa ve aloha ialahy fa tsy kobon-dranofo ny feontsika sy ialahy tamin'iny alina iny e? Indrindra moa fa nen'lah moa izany e, an? Ssss, tsy possible izany e! Za ange ity ka nanova feo e! Eny hoa! Sady nisaro-tava ka aiza moa izany no nahatadidiavany ahy, an? Moa koa raha mbola velona ary izy ange mety hitondra takaitra e! Avo be ange ilay tohatra nenjerany iny e! Enga anie lesy Ratovo ka! Papa a! Tena mbola tsy nahitana mangirana mihitsy ve ny fitadiavana an'i Bekisoa e? Mbola tsy nisy akia zanako a! Efa nandehanana teny amin'ny tsena izay mety hoe hivarotra alika. Nandehanana tany amin'ireo fiso mpiantrano sy mpamonjy biby fa tsy hita e! Tena miala tsiny akia zanako raha toa ka vaovao ohatran'izany no mitsena anao aty Madagasikara a! Tsy misy tsininao re zandry papa a! Amin'izay koa aho mba afaka manampy anao hitady ny misy an'i Bikisoa fa tsy nitaitaina fotsiny tany amin'ny nisy ahy tany. Fantatrao tsara mantsy ny importance an'iny alika iny amin'ny fianakaviantsika. Azoko tsara re izany zanako a! Andraso hoe handray an'ity antso ity vetivety alo. Allo! Eny tompoko, izy indrindra. An? Nahita vaovao momba an'ilay alika nareo? Aiza ho aiza kay no misy anareo azafady e? Eny tompoko, ho avy ary zay e! Ahoana hono ry papa? Nisy nahita tamin'ny toerana tsy lavitra eto hono le colis an'i Bikosoa e! Angaha? Tsara kosa izany ko! Tokony ao manodidina ao ihany izany no misy an'i Bikosoa. Mbola mikaroka mihitsy hono ry zareo fa andao aloha vonjena any malaky e! Andao ary e! Tena colis an'i Bikosoa tokoa ity anaka. Mety hoe juste narian'ilay olona teto izany ity colis ity sa eto amin'ny manodidina eto ihany no tokony misy azy e? Ohatray, misy olona nahita zavatra hono ery ry Antsaly a! Andao jerena eny malaky papa a! To, toa lohan'alika anie iny hitan-dry zareo iny izany ry Antsaly e! Oay, eny tokoa, toa marin-koditra tampoka izany ry papa ka! Hum, sao dia tokony tsy hijery eto ary ndry zanako fa hiandry ao anaty fiara foana ka, mijanona mihitsy ao anaty fiara aloha e! Tsy maninona ka, andao hatrehana eny. Tena lohan'i Bikisoa tony sy nanipy ny tsingevina tao anaty tata ity ka. Fantatra tsara rehefa notobasana rano izy. Andray. Mahasosotra mihitsy. Iza loatra ary ny olona tsy vanona nahavita an'izao? Ary io izao misy gony sy tongo-jareo iny. Inona hono ny ao anatiny? Andriamanitra ô! Toa vatana alika voatetitetika. Ity izao tsy haiko raha tanany na tongony. Tena. Hum, Iantsaly a! Ampy izay zanako, ampy izay a! Efa hitantsika ny fatiny ka aleo angamba ampinonina fotsiny ny fo e! Izay ihany. Fa sûr ve nefa papa fa tena be kisoa tokoa io hita faty io e? Misy akia ry Antsaly a! Tena izy io! Rehefa lavin'ireo tsy mataho-tody izany ilay alika dia nitetitetehany avy eo nariany tato anatin'ity tatatra ity ny fatiny ko! Tena tsy rariny ry papa a! Manina no dia feno tsy fitiavana ohatr'izao ny olombelona? Aoka izay e! Aza manahy ianao anaka fa tsy maintsy hibaby ny vokatry ny nataony izay nahavanona an'izao a! Ty aho eto, ary tsy ho ela dia hipopopopo sy handadindady andohalika eo anatrehako izany olona izany. Ny entako very mba lefiko ihany, fa ny mpiambina ny tranoko noratraina sy biby fiompiko tsy vitan'ny novonoina fa mbola nitetitetehana nanaparana ny heriny maha-mpifoka rôrô an-dry zareo fotsiny. Hein, mifankahita tsara tsika ry tsy mataho-tody a! Mba ataovy tsara fony re olona azafady le alika de ampiakaro ato anatin'ity malle ity azafady a! Aza manahy fa omeko anao zao dia zao ihany ny valisoa voalaza fa ho azon'izay nahita ny Bigsoa araka ny fampanantenana izay nataoko anareo e! Misaotra e! Mbola tsy afaka foana anie ny alaheloko tamin'ny nahafatesan'i Bikosoa ry papa e. Aoka moa izay e. Tsy aleoko indray aza nieritreritra azy hoe very na nisy nitazona tany aman'olona na koa hoe nisy nivarotra Bikosoa toy izay hita fa voatetitetika ohatran'ireny. Hum, aza manao an'izany ianao anaka. Zaranao aza nisy faty nalevina ko. Ary inona ho'a no tian'i papa tenena tamin'ilay hoe hifankahita tsara tsika ary tsy mataho-tody e? Hum. Avy nankany amin'ilay mpitaiza Kômôrianina mikarakara an'ilay izy mihitsy aho io anaka. Ary tsy ho ela hono dia hanomboka ny sazy henjana dia henjana azon'izay namono an'i Bikosoa. Ilay izy inona ary papa? Matahotra sao dia manaonao foana any ianao a! Tsy misy ahianao re amin'izany anako ô! Nanaovako alibadiro ireo mpamaky trano sy mpaningotra aina ireo. O ry papa a! Fantatrao tsara anie miandry ny olona nasiana ny alibadiro izany e! Eny e! Na maty izy na lasa adala. Dia tsy manenjika anao ve ny eritreritrao raha toa ka izay tokoa no mitranga amin'izany olona izany? Ahoana ary ianao izany e? Angaha tsy mampalahelo an-janako indray hono ny nahafatesan'i Bikosoa sy ny tetitetehany azy ka? Mampalahelo. Hay! Raha toy izany foana koa anie ny fomba fisainantsika dia tsy hibaby ny helony mihitsy izany izay mpanao ratsy fa dia hanohy ny ratsy fanaony eny foana. Hum. Aza manahy ny amin'izany ianao anaka fa tsy isika mivantana anie no hamaly azy fa ny karma no hanao ny asany e! Aa alamino ny sainao e! Eny ary e! Iza ary izany mivezivezy tsy ankijanona any ivelany any izany e? Raha azo itsokoloviko kely eo. Hum, tsisy n'inona. Hein? Ohatry ny nisy zavatra nitsoriaka teo. Maintimainty maventy be ilay izy kanefa mandady. Iza loatra ary izao manao sangy ratsy amiko izao e? Oay, iny indray ilay izy fa nipoitra. Sady aloka mainty be vaventy be fotsiny tazako. Dia iny ilay izy fa niarina moramora. Fa Fa inona ary io e? Toa mijoro manatrika ahy mihitsy ange izany e! Sady mazava alina izany masony izany, mirehitra menamena be. Iza ary io sa inona e? Iny fa nitsirika indray. Maninona koa ary an tsy mety azo tory fa mivadibadika eto fotsiny. Ah, andraso aloha hanao akanjo mafana dia hivoaboaka haka rivotra kely eo an-davarangana ao ka. Ry, ary inona koa ilay zavatra mainty be nitsiriaka teo an-tokotany teo? Nirehitra hatramin'ny jiro misy détecteur de mouvement teo an-tokotany mihitsy marina. Inona ary iny? Sa izy iny? Iza mbola tafiditra ao an-tokotany amin'izao ora izao? Nefa anie efa namafisin'ny Papa tsara mihitsy ny sécurité an-tanàna tao aorianan'iny vaky trano iny e! Iny indray. Zavatra mainty be sady lava be. Iny fa namonjy teo afovoan'ny tokotany. To, toa alika. Sa inona io e? Jelatra be ny masony. Fa tsy Bikosoa ve io e? Sa masoko mandroroa? Oay, mipika ho azy ilay jiro teo an-tokotany. Avy eo niverina tampoka ary tsy hita intsony izay nalehany. Ah, aleo hiditra amin'izay ka. Sao dia hahita ny tsy fahita eto. lesy ry Tovo. Hum? Mety ve raha hoe mbola ao amin'ny lisany indray aloha ny matory e? Ohatran'ny mahasosotra be mantsy ny ao am-baovao amin'izao dia ohatran'ny te hisintaka kely ihany aho aloha. Mandritra ny herinandro eo lesy raha tsy mampaninona an'lah. Hay ve zany ry Dobe, tsy maninona lesy zany. Hay. Fa zao an, mifanohana sahala amin'ny mahazatra foana anefa tsika mikaly ao an-trano. Fiainana bandy be koa mantsy izao no ao ka tsy hihinan-kanina mianakavy eo an. Eny letsy a. Eh, tena malahelo an-dRabofy mihitsy aho zany ka. Nikaly ara-pahasalamana tsara foana izahay tao an-trano fa zao tsako ny entin-dRabainina mody fa ialahy angaha ahoana ry ty e? Ah, mifanohana foana letsy tsika. Azoko karakaraina koa aza ange ny sakafo raha ilaina izany fa aza manahy lahy letsy ry Tovo a. Raikitra izany ko, zarako azako. Hitantsika eto amin'izay raha mbola manaraka aty ilay zavatra. Indroa alina mantsy ohatra mihaodihaody foana izany ilay zavatra iny ko. Ratovo a! Ratovo, henon'lah ve ilay zavatra nitomboka teo e? Oh, Ratovo a! Zavatra inona e? Le ty koa le za manapaka torimaso fotsiny. Henoy zany ke, henoy. Ohatran'ny hoe misy olona mivezivezy zany any ivelany any. Andraso e! Henon'lah ve e? Eny tokoa. Ary nijanona ao am-baravarana angambany izy izany. Dia izany fa ohatran'ny misy mikasosoka ohatran'ny hoe misy mandrangotra izany nge ilay varavarana e. Eny hoa. Ary ohatran'ny mihamafy mihamafy any kely ity izy izany e. Aa, andao le ty tohanana ny varavarana fa tsy haintsika ange ity izy eo ivelany eo, marina. Andao ary e. Ainga lahy fa hipitika hatramin'io varavarana io raha izao no mitohy a. Ay, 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 matanjaka be ange ity izany e. Tohano tsara lesy a, tohano tsara. Zany kay. Tena, zay kosa kay fa nijanona ka. Lasa angamba. Aa, Hamafiso tsara ihany aloha ny traso sanatria indray tsy miverina eo ny azy. Ho hamafisiko mihitsy fa andao amin'izay aloha hiezaka haka torimaso amin'izay lesy fa inona ary ity a? Tena hadiva maraina letsy aho vao mba nahita tory keliko. Elah aza mba nahita tory fa za nge ty nivandravandra ohatran'ny omby te hatory teo fotsiny e. Fa ahoana e? Hum. Avy nge lah raha hijery e. Hijery inona lesy? Avy fotsiny e. Aiza? Eo. Jereo ny lahy nge ireo dian-draniko teo amin'ny varavarana ireto e. Reo. Eny tokoa letsy. Sady lalina be nge ity izany e. Olo ty e, biby inona ity no nahavita an'io an? Dia tsy haiko lesy ry Dobe. Alika aloha raha ny front-nany fa tsy haiko mazava. Nanaraka hatraty izany ilay izy. Maninona hozy ialahy? Aa hoa e! Mahagaga letsy izao trangan-javatra izao a, izay no tiako tenenina. Dia sanatria ve ka le zavatra nanalokaloka ahy iny ihany no nanaraka hatraty amin-dRatoa e? Hum. Raha izany angamba no mitombina sy fantany, mety an'io dininy io ihany dia roahiny tsy hipetraka ao aminy intsony. Fa dia biby inona loatra ary iny e? Inona koa izany no tena tadiaviny amiko? Hum. Efa ity aloha ity ilay elakelan-trano nifanaovanay fotoana hangalana zara roa. Toa maizimaizina koa izany ka. Ah, ary avy aiza koa ilay biby nierona be teo? Ohatra hoe, inona io tazako eo alohan'ny maizina io? Toa, toa maso anankiroa manatona. Ah, ah, aleo asiana fitsoahana mihitsy aloha ka. Ary ohatra manitsy ihany ilay izany e, sady matanjaka be. Asa. Tonga dia ni-sauter tety amiko marina lesy. Maty aho! Biby biby masiaka be. Ay, lany ny tongotro. Ay, maty aho marina. Ay! Fa lasa aiza? Vao vao nirehitra ilay jiro le le poteau dia nanjavona tsy hita ilay izy. Tena marina. Ny saiko ve no mamorona saina le teo e an? Nefa ange ny tongotro tena voarangotra mihitsy e. Mivoa-drà mihitsy. Tena loza ity marina. Jereo ny pataloako ary ity rotidrotika. Ah! Aleo aloha mody malaky ka, tena marina e, aleo aloha mody malaky. Fa inona marina aloha no nahazo an'i lahy ity ry Dobe a? Iza no nandrangotra ny tongotr'ialahy ohatran'io? Ô ry Dobe a, elah ange no resahako e! Biby masiaka sady goavam-be letsy e! Izay no nitolona hariva teo e! Fa angaha aloha lahy nidikiditra tany an-tranon'olona tany sa ahoana e? Dia ahoana aloha izany ny livraison an'olona vita? Dia mbola ny entana tsy livré ihany ve lesy mampimenomenona an'lah fa za saika narapaky ny bibidia ahoana an? Hay, ao ary aloha jereko e. Fa biby ohatran'ny ahoana le nanafika an'lah zany an? Efa nibandiko lesy a. Raha ny paoziny indray aloha tena tsy haiko mazava ny mamaritra azy e. Za rahateo nikoropaka dia tsy nahadinika loatra letsy Ratovo a. Hum, tandrema ihany lesy fa ny aina anie tsy ananam-piry e. Tsy te haheno aho hoe hoe ny kekerin'ny alika hono nahafaty an-dRadobe. Tena marina lesy ny anan'izany ka. Tena marina e. Ohatran'ny vazivazian'ny lahy kely ity izany Ratovo e. Ah, Fazoly ty a. Sao dia tokony ho entina any amin'ny dokotera aloha ialahy io an? Tsy hay intsony mantsy raha hoe alika romotra izany na hoe ahoana ko. Ok ary e. Ahoana marina ary ity tantaran'alika vavy ity? Amin'ny alina misy alika miôdiôdy sy mierona any an-tokotany. Avy eo indray dia hoe misy alika tsy fantatra manafika dobe. Hum, hafahafa ka. Ary aleo aloha alamina kely ity efitra fatoriako ity fa tena ambony ambany ka. Ary inona koa ilay zavatra tazako nitsirika avy eto amin'ny fitaratra lava teo iny ka? Rehefa mijery ny ato an-trano anefa tsy misy ninininona. Ah, oay, dia iny indray? Fa inona ary iny e? Hum, andraso hoe hijoro eto anoloan'ity fitaratra ity mihitsy. Ah, Misy alika goavana be mitanatana vava ohatran'ny handrapaka tokoa io aoriako io ko. Hitako eto amin'ny fitaratra. Rehefa miherika anefa dia tsy mahita n'ininona. Za anefa androany tsy nandray euro. Tena miomana ny hitsambotra aty amiko ankizy izany e. Dia possible ve nefa izany? Ry lanitra ô! Iny tokoa fa manantona moramora. Dia ao fa mivoaka tsikelikely ny fitaratra ihany koa ilay izy. Ah, aleo hitsoaka malaky ka. Iza no manaiky ho rambatsana io ato fotsiny e? Maty aho marina e! Oay, mitolomina aho. Maranitra be ny nifiny sy lohany. Maty hatratrako. Voarangotry ny lohany. Inona re namelezako an'ity e? Ato koa moa tsy misy n'inona voarain'ny tanako ka maty tanako. Oay, inona izany voarain'ny tanako izany? Liana ho tonga amin'ity ka. Aleo rangahy tonga dia atsapoko amin'ny masony ary. Inona ity? Tovo, Tovo. Tobe, Tobe. Lasa izy teo. Izy e, an? Nisy olona tafiditra angaha tato sa nisy inona no ohatran'ny ohatran'ny e? Mikorontana ambony ambany kely ity ny trano izany e. Bikisoa lesy a. Bikisoa? Bikisoa lesy le nanafika teo a. I Bikisoa iza koa letsy izany a? Alika Bikisoa lesy fa le ty ve tsisy saina. Fantatro tsara iny alika iny. Ohatry, fa tsy efa nitanantsika sy elah izao ve ity nitetika ny fatiny sy nanipy an'izany tany an-tatatra ka Bikisoa ahoana ihany koa an? Tsy azoko. Ka. Ka afaka manangatra ohatran'ny olombelona koa raha ve zany ny alika e? Tsy mialoha za marina. Inona koa ary zany tantarain'i Lety zany? Hay, dia mbola laozan'i Lamy ihany. Lazao fa tsy hafahafa ary amin'lah ireny alika manakorotana amin'ny alina miampy dian-drangotra tsy fanta-piaviana ireny a! Avy eo indray lah misy alika mitolona. Tsy ronono tsy ventina indray dia misy alika mivoaka ho azy avy eo amin'ny fitaratra sady mikasa ny hamono ahy. Andraso aloha Ratovo, andraso aloha a! Tena ao tsara ve aloha ny lohan'ny lahy ty an? Sao dia mba diziny rôrô kosa ialahy Ratovo a, tena marina e! Ay! Dia dizina koa izany lalina fa nanafina kosa ahoana an? Eny e, hafahafa tokoa aloha e! Hein? Dia inona letsy izany no nataontsika sa hoe iza no ataontsika? Ka na ny dokotera aza ange lesy gaga hoe alika inona hono nanao an'ireny ratra lalina be ireny e! Dia tena resy lahatra avy eo hono aho fa alika ilay nandratra ahy fa tsy hoe liona na koa hoe kely be tratrako. Hum, dia inona moa izany fa tsy maintsy hitadiavana vahaolana izao fa aiza kosa ve lesy dia amin'ny andro atoandro mihitsy ilay izy no miseho ko! Ka teneno aho raha sendra mahita olona e! Za koa aloha eny e, hiezaka ny hitady ihany e! bandy teo iny. Bigsoa! Fa tsy izy ve mikofokofoka anaty kirihitra io e? Inona no tia ataony? Andraso hoe tomorona akaiky e! Bigsoa! Inona no mahavariana angaha ao? Andriamanitra ô! Olona anie izany koriany ato izany e! Dai! Mihoson-drà tanteraka ny manodidina, mitrakitraky ny taolana, mipotsaka daholo ny taovany sy ny tsinainy. Loza inona re ity e? Iny izy nierina taty amiko sady randroana toy ny hanenjika. Bigsoa! Assez! Assez Bigsoa! Tena hanenjika ity marina! Ho eto aho ratongotro! Vonjeo! Nofy, taitra ihany ianao marina. Ah, efa any am-paradisa ve za zany sa aiza no mahita zanak'anjely e? Ianao koa zato mampiomehy ka. Tsy any am-paradisa izany re tsika fa aty amin'ny hopitaly ah. Dia za indray ah, i Antsaly zanak'i Tonton Akram fa tsy anjely izany. Sendra nandalo hitsidika anao aho no nahita anao tsy nahatsiaro io. Andraso aloha ianao hiantsoana dokotera vetivety ka. Vetivety fotsiny an. Anjaly, zanak'i tonton Akram hono. Hay moa tsara tarehy be sahala amin'iny ilay zanany vavy tokana. Dia hoe aty amin'ny hopitaly hono. Fa nisy inona hono naiditra hopitaly taty ah? Ah, le fanafihana tao an-tanàna. Tena mbola voelin'aina zany ko. Misaotra an'Andriamanitra. Dia izay no nitranga nandritra ny tsy fahatsiarovan'i Setena ry Nofy a. Hum, ny trano vaky. Ise moa naiditra hopitaly, moa i Bekisoa hita faty fa indrisy afa voatetitetika e. Moa i Antsaly tonga? Ie, indrisy fa izany rehetrarehetra izany no tsena teto. Aa, ary efa nifankafantatra tsara tokoa moa izany nareo? Tsy mila présentation intsony izany a! Nifankafantatra e! Ie, fa mbola tsy ampy ko. Hum, ka izao ary e. Eny tompoko. Izy ry se no antsaly zanako a! Ah, zanako vavy tokana izy e. Tena tsy foko io an, sady io no harenako sarobidy indrindra ry se ty a. Manana tokoa aloha ianao manana azy e. Sady tsara tarehy no tsara bika. Ny fe koa izany. Fahaizana angamba no tsy latsa-danja amin'izany koa an! Ianao koa izato manao izay hahamenatra ka. Hum, tena marina kosa izany ka. Médecine no nivoahany an'i Madagasikara e. Ary efa hamarana ny fianarany mihitsy izy izao fa mba nanao vacances kely ety fotsiny e. Mitsidika an'i papa e. Mety tsy hanana chance amin'ny andriambavilanitra toa anao tony mihitsy angamba izay tsy ambony tsy ambany ohatran'ny lohalik'i Bigsoa tony e. Inona ary ity manambany tena be ity? Andramo foana fa sao dia maha-poince ka. Ee, nareo mianadahy reto dia tena mahatsikaiky mihitsy a. Raha tonton zany koto mitady an'i Mbazera nareo mianadahy hono. Dia ahoana lesy ireny lazain'ilay mpitsabo gasy ireny Ratovo a? Alibadira miseho amin'ny endrika tsinona alika ange hono no mahazo antsika sy ialahy e! Dia nataon'olona lesy! Tena mba iza loatra ary lesy ny olon-tsy vanona nanao an'izany an? Sss! Zany ve dia tsy takatry ny sain'lah an? Hoe ahoana e an? Iza ankoatran'le ra-tonton moa zany an? Tsy tsaroan'lah nga le mpitsabo nanontany iny hoe nangalatra na naka zavatr'olona nga nareo an? Eny tokoa. Ody Kômôrianina mahery be hono lesy. Ary ny tena loza ange lty dia le hoe na hono zevony lasa adala na maty mihitsy aza. Dia izany rehetra izany dia ao anatin'ny 11 andro monja. Eny hoa, fa ny tsy haiko hoe tena marina ve izany sa hoe entiny hampitahorana na tsy haiko hoe hakana vola aty amintsika sy ialahy fotsiny e. Humm, toa mitady ino ihany ary sa raha ny toetran'iny le razoky iny e. Fa ahoana lty a? Tena tsy vanona ange lty le ratonton e. Tsy misy ilavana azy. Ka inona lesy no atao amin'izany Ratovo a? Ravinkazo tenehana ary sotroina hampalefaka azy ihany tsinona no azon'le mpitsabo nomena antsika fa ny ankoatran'izay ange le ty tsisy azony atao e! De ho fatin'ny tsinona alika tokoa ve zany aloha tsika sy elah ty a? Na tsinin'alika lty na fatin'alika tsy misy manaiky ny ho lasa adala na ho fatifaty fotsiny amin'izao izany eto a! Tsy maintsy hitako ny fomba hanatsaharana an'izao alika manangatra izao. Ô lty Ratovo dia amin'ny fomba ahoana anefa? Efa hoe tsisy fanafany nge hono lty le izy e! Za hoa manao hoe sao dia aleo mibaboka any amin-dRatonton lisany ihany hoa tsika sao dia Mba hamelana heloka sy hoe hanesorana an'izao ozona mampahory antsika mitsam izao Jay, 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 ok tsy. Fa ahoana lesy Ratovo? Sanatria amiko izay handady eo anatrehan'iny rangapanao tsindrio fa lavo iny. Aa, ajanony ihany kosa lesy ny ambo-po Ratovo fa efa alohalika ange ity ny ranombary e! Tsy efa alina fahafolo moa rahampitso an? Izany hoe alina iray aorianan'izay izany sisa Dia avy le zavatra hakatsika. Mbola misy vahaolana foana lesy ny amin'izany fa aza mikoropaka ry Toby fa inona ary ty e? Ka maninona anefa raha tonga dia kôzin'lah le vahaolana fa tsy eo elah mibe sasy teny eo fotsiny a! Zany ve dia tsy takatry ny sain'lah a? Inona ka a? Ny fanaperana ny ain-dRatonton nahatonga an'le ozona dia tapitra. Olo ty Ratovo a! Mbola hanampy fahotana amin'izany indray ve ry tsika a? Ka raha ty ho fatin-drombasany niangatra alika iny lahy a, dia mitanaka fotsiny eo ary raha izany ko. Fa ahoana aloha e? Mino ve lahy fa hampitsahatra an'izao zava-drehetra izao ny fahafatesan'i Tonton ka an? Mino ve lahy? Tsy misy mangidy tsy andramana lesy ry Toby a! Izany ve moa ho hay raha tsy matintsika izy? Raha tsy nandaitra moa dia mitady fomba hafa indray ko. Matoa lesy misy ny olana dia misy ny vahaolana. Hum. Dia tena mba mahasahy aloha ialahy ity Ratovo ka marina e! Fa ialahy ve tsy mbola te hiaina e? Fiainana mbola milay be zao ry bainina a! Hum. Eny ary e! Ka lazao izay ao an-dohan'lah ro inoana ary aloha e! Tena tratra arivo tsika mianaka marina. Le rahavavin-dreninareo koa tena be resaka loatra ka. Ka zay indray kosa anie izy vao nahita ary papa e. Fa na i papa koa aza ange mba liana amin'le valin'ilay fanontaniana hoe aiza ny vinanton'i papa an. Ry papa koa izany e. Hono tokoa ary papa? Hoe ahoana anaka? Mety ho tezitra ve papa raha toa ka lehilahy tsy mitovy fari-piainana amintsika ohatra no maka vady ahy? Tsy mitovy fari-piainana amintsika ahoana moa fa tsy azoko ilay antsaly a! Olona tsy dia nahavita fianarana be loatra ohatra. Oay, toa nijanona tamiko papa. Ka ohatry ny misy zavatra mibahana anie izany lalantsika izany ry Antsaly e! Oay, eny tokoa. Vatan-kazo io sa inona? Aa, aleo hiverin-dalana haingana fa mety ho olon-dratsy no nanao an'izao a! Toa misy olona anie ao aorianan'ilay fiara io e! Sady mijoro eo ampovoan'ilay lalana mihitsy. Hum, tsy raharahako izany fa aleo voafoaka any rehefa sasatry ny ainy e! Ndry gaigy ô, inona izany voahitsaka izany? Kay, nasian'ny zalahy zava-maranitra angamba ko. Dia inona no atao ry papa? Aa, ianao aloha tonga dia miantsoa polisy fa za hanao izay tsy kitihany anao ka, haingana ianao. Ay! Rossy marina, vakian'ireo tsy mataho-tody ny fitaratra, nisokafa ny varavarana. Tandre gaigy ô! Kay! Avy eo nitselarany tamin'ny taser papa ary nisintominy nivoaka ny fiara. Zany ary raha daka be eny amin'ny kibon'lah le rangahy be antitra be ty a! Ay! Inona nefa inona no tadiavin'ny lisany e? Ah! Ah! Kay! Ka tonga dia ny ainao mihitsy Razoky e! Hanapitra ny ain'lah no tadiavinay. Vitanay aloha ny momba an'lah dia avy eo zay manala azy miaraka amin'ny zanak'elah. Misy anankiray misintona miantsara avy ao anaty fiara tokoa. Avy ity e! Kay! Vonjy ah! Marenina eo ty! Marenina hoa! Ok. Marenina hoa! Mifona e, mifona e. Mandinika eny e! Omeko ve izay tadiavinao fa avelao ny zanako e! Tsisy hoe ity Ravoky e! Zany zay aloha dala manazaka bainina! Maty aho marina. Tahaky ny tsy poziko koa marina. Hay ve moa zany tolefiko ohatran'izao ihany le miseho azy ho deba ary tsy refesy mandidy eto amin'ny tanàna e! Oka ve azafady? Kobon'lah ty antso ty! Gojo bako ndray mandeha amin'ity fon'lah de vita ny sokola! Ah, mifona re tompoko, mifona re! Tohizo kely ihany aloha le fitalahoana fa ohatran'ilay be ny mino azy Razoky e! Alika inona koa lesy zany mirondrona zany Ratovo a! Oay ety e! Misy alika goavam-be ohatran'ny tena misalasala vava be sady mena maso be. Bekisoa zany marina. Mivonona ny hanenjika antsika mihitsy ange ity izany ve tena marina e? Tena tia indray marina ny tsy nampoiziko. Andramo afindra kely aminy aloha lesy le rano le ravina antely any iny a. Kely ange lesy tsy isan'ny antony tovo a. Alefaso foana fa inona ary ity? Izany ary e, izany. Oay ity e. Nidonaka toy ny etona fotsiny izy rehefa nafafy teny aminy. Tena ho ratsy ity fa aleo asiana fotoana bainina. Haingana ry lahy tao, haingana. Toby a, haingana. Iny fa manenjika ny an'lah sady miady mafy be nge izy zany e. Tena tratrany lesy a, tratrany a. Io lesy a, io lesy asio amin'le tazera fa matiny a. Voakaiky ny rano fa ay kay. Ay. Tazamako lesy fa tena tsy mety a. Angaza-alika nge io e. Maty a lesy e. Mitodika aty amiko indray izy marina tena loza ty. Maty aho letsy, maty aho letsy. Toby a! Toroy ny marina sady maraikitra be izy Toby a! Papa, manahoana aloha papa teo e? Ao aloha e, ahereno kely aloha aky papa, ao aloha. Ao ary, mitambe tsara amiko a. Ehe. Ay, mavesatra loatra koa ange ry papa zany e. Mhm. Zay, ok so. Dia andao amin'izao ny anaty fiara tsika mianaka. Ka fiara koa azy ity potika ko. Ka antso malaky aloha ny nofo raha izany e. Ka izy tsy mbola afaka mitondra fiara mihitsy anie no tsy nahafahan'ny soferantsika nankany amin-dry nenitoa e. Ah, i Antsaly a, antso foana aloha izy e. Izy no asaivo miantso ny depanneur ary aloha e. Grave izany marina. Nareo velon'aina soamatsara aloha no zava-dehibe e. Tena mampatahotra ilay fandriampahalemana eto amintsika eto ka. Ny poteau rehetra amin'io tsy misy mirehitra. Vao mainka mampirongatra ny mpanao ratsy. Dia alika avy aiza tsara no nanavotra anareo? Tsy hitako tsara fa. I Bekisoa e! Ahoana tsara hoe ry tonton? I Bekisoa! Izy no nanavotra antsika iny ka nampandositra an'ireny olon-dratsy ireny ry Atsaly a! Izy iny! I Bekisoa ahoana fa tsy azoko? Angaha moa izy tsy efa maty? Eny tokoa! Raha tsaroanareo tsara dia nanao alibadira ho fanasaziana an'ireo olona nanao ratsy tamintsika. Ary mino aho fa izy roalahy nanafika antsika ireny ihany no namaky ny trano matoa niseho Bikosoa a! Ie! Hay ve nisy an'izany koa e? Eny oa! Dia lasa manangatra izany i Bikosoa? Ah, tsy izay loatra e! Fa endrika isehoan'ilay alibadely fotsiny Bikosoa hanafaizana ny mpanao ratsy e! Raha azoko tsara anie izany dia mety nihevitra izy ireo fa ny fanamperana ny ainao no hampitsahatra an'ilay izy e! E, tena mety ho izay mihitsy e! Ah, aleo mihitsy aloha papa mamitsaka ato an-trano ka! Ka na ianao koa zanakako Mila mitandrina rehefa mivoaka any ivelany any ianao anaka a! Hum, dia ho faty tokoa ve izany na ho lasa adala io olona nasianao alibadiro io ry tonton? Aa, tsy izaho fa ny karma no nanafay azy ry se a! Zao ve letsy ny efa ratsika sy elah Ratovo a? Miaritra fanaintainana lava noho ny kaikitra alika. Ny tongotra amin'io mikatringatringa. Ny sandry sy ny tratra tena feno dian-drangotra daholo letsiko. Tena grave lesy ty a. Nandraiky nanavy mihitsy ange lesy ahy. Izany ve? Amin'ny alina indray moa dia tsy misy torimaso vanona fa dia maheno alika mivovoa foana. Ouh ouh Dia tsisy hatoriana mihitsy. Dia inona letsy no atao ry Tova a? Za kosa aloha tsy te ho fatin'ny tsinona alika izany e! Ny taranaka amin'io mbola tsy misy na dia tsisy tosy aza na zanak'ampielezana. Tena henjana ilay tsy tiako. Elah ange fa mba nilazako ihany hoe mba mametraha ihany eny an-tsisitsisiny eny e! Tsy le tiako lesy. Fa zany eo ihany fa za lesy tena ndeha hiala eto a! Ho aiza elah a? Handositra any amin'ny faritra aho. Omeko mahereza io alika io raha mbola hanaraka hatrany. Olo-ty Ratovo a! Tsy alika ohatran'ny alika normal ange lty fa mifangaro ery maizina e! Hita any foana lah na ho aiza na ho aiza alehan'lah. Elah afaka mijanona miandry fahafatesana eto fa tsy za kosa e! Aleoko mipaha. Ary maninona hoa letsy raha miangavy an-dry Tonton ihany tsika sao dia Mba avelany any ny fahadisoantsika dia esoriny koa le ozona a! I Jah ihany lesy no andalihako sy mpamela heloka fa tsy iny rangahy tsy misy fotony iny a! Aa ol ty Ratovo a! Andao lesy fa tsisy mangidy tsy andramana izany a! Elah ihany ange mpiteny an'izany e! Zany kosa lesy efa tsy mangidy intsony fa efa manganana sy mafaitra mihitsy e! Elah nge afaka misolelaka any aminy any raha hoe zany no maha devolana ny sain'lah e! Aa le izy tsisy ifandraisany amin'ny hoe maha devolana azy tsy lesy fa avotraina ange lty ty Ratovo e! Ko raha ny sitrapoko ary ve lesy tsy hanambany tena hiangavy any indray ve a? Ka zay indrindra manko! Hanomanentana dia andeha hiala eto fa. Elah omeko nombay lalana raha ohatra ka hoe handohalika any aminy. Aa tena aza manao an'io letsy Ratovo a marina e. Efa tapaka ny hevitro ry Ity Toby a. Ratovo a. Fa raha tena ho any tokoa elah dia aoka tsy hifampitonontonona anarana. Izay ifanarahan'ny lisany any dia Ity tapitra. Ratovo a. Hum, dia miala tsiny amin'lah aloha ry Toby fa tsisy haharitra an'izay tsinin'alika mihitsy eo a. Ho any amin'ny bandy akama aty amin'ny faritra aloha dia ho hita eo ihany ny tohiny. Matory indray alina na taxi-brousse izany izay ary rahampitso hariva no tonga. Ohatra e. Ary nijanona ny taxi-brousse. Hum, pause pipi hono. Hum, aleo aloha hivoaka kely fa tena efa poritra koa aho izany. Ka le dia marary mafy ny sandriko sy ny tongotro izany. Ody, ary inona koa le mikofokofoka any ambadika any izany e? An? Ah, aleo asiana fiverenana haingana fa tsy fantatra izay biby miafina ao anaty kiriatra ao izany ka. Oay! Ohatra e, ary lasa aiza ilay taxi brousse teo e? Toa lasa maizim-be tsy misy ninininona ny lalana. Loza marina. Izany fa miha manantona ilay biby. Ny andro anefa alina sady tsisy fiara mandalo intsony teto. Maty aho tompoko. Tena marary. Maty aho e! Ay! Tena notolominy aho marina. Maty aho mama! Vonjeo e! Ay e! Ay! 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 Maty aho. Tonga! Ay! Ay! Tena ny tongotro nikisany ohatran'ireny kikitolana ireny. Maty ahy e. Ny tratrako nirangotiny tamin'ny hoany lava sady maranitra. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Aiza ihany ary ny vavahadin'ny trano ratonton Ratovo mihodinkodina eto fotsiny an. Ny andro anefa ity efa miha-maizina. Amin'io izay aleha rehetra ohatran'ny hoe misy alika manalokaloka izany daholo. Ny vatako manontolo moa izany no manaintaina avokoa. Ah, ela ny ela marina fa ity aloha ity ny vavahadin-dry zareo. Enga anie mba hisy hanokatra. Asa. Aleo aloha tsindrina ity sonnerie ity. Hmm. Mba iza koa ary zany tsy mahalala fomba mampaneno sonnerie tsy akato amin'ny andro alina ao zany e? Bonofy a! Mba jereo kely ry se zany ao ivelany ao zany e! Eny tonton. Dia mba mailo foana sao dia olon-dratsy a! Eny tompoko. Aiza ihany ary izay olona ato e? Ho faty eto ihany aho ka. Ilay alika nefa ohatran'ny reko efa manakaiky ahy izany. Ah, ah, izay kosa iny fa misy manatona ka. Ory. Tsy nisokafa ny fanarangaran'ny hatreo amin'ilay fitsikilovana fotsiny aho. Ah, iza kay se dia inona no tadiavin'i se? Nofy angamba izany niteny izany. Ah, salama tompoko. Eh, Dobe ny anarako e. Eh, Dominika moa izany e. Eh, mba saika hitady ny tompon'ity trano ity azafady. Ah, efa matory ny tompon-trano fa tsy aleo se ve rahampitso maraina miverina e? Ka tena miankina aman'aina re tompoko. Tena tsy afa-miandry ny andro maraina intsony ange aho. Tsy azoko mihitsy koa le lazain'i se ka. Ka saika hoe mba hangataka fifonana aminy ry ahy e. Ah, tena mba antsoy izy ireo fa tena miankina aman'aina hozy izy aho tamin'ny lahy teo ah. Inona ary no hafatra ampitaiko aminy e? Mama, ho lany daty any ange aho e! Ho lany aho ah! Ho lanin'iza ary? Sao dia mba bandy tsy norme koa azy ity ka? Teneno malaky fotsiny le hafatra e! Teneno, teneno ramose anareo e, mifona e! Mandohalika sy milela-paladio fa nanenina tamin'ny namakiana ny tranonareo sy namonoana an'ilay alika hoe dia mba esory amin'izay ilay sazy fa efa efa fay izay, tena fay, tena fay e! Hay elaisany izany no namaky ny trano tamin'iny? Dia aiza izao ilay naman'i Lara iny ka? Tsy roalahy moa nareo? Ratovo ve tena tsy haiko intsony nefa aa mba avelao hiditra fotsiny aho sao dia laniny ato ihany e! Avelao aho hiditra e! A! Fa misy inona hono ry Nofy a? Iza ilay nampandre sonnerie andro alina teo e? An? Ah, mba sokafy re tompoko! Mba mamelà re tompoko! Mba mamelà e! Azafady raha nampiharina anao fa misy zalahy iny eo ambavahady eo an. Mhm. Te hifona aminao hono izy tamin'ny namakiany ny tranonao. Zalahy iza anefa izany e? Ah, ah, Andraso jereko ry Nofy. Ah, ah, mitandremena aloha nao fa ohatran'ny hafahafa izy ao an. Ah, misaotra re tompoko. Ohatray, to toa alika mitsangana le nanokatra vava teo sady manao caleçon an! Zany lazain'i lafalika an! Ary toa miteny koa le alika mitsangana an! Sao dia voka miafina koa ary ity zalahy ity? Misy alika faharoa koa eo aorianany io, manao debardeur short ange izany e an! Tena mitady place ity marina. Vonjeo re olona! Alika! Alika miteny! Alika miakanjo! Vonjeo e! Vonjeo e! Odoy e! Saka manatody e! Orera! Orera! Alika manao bolozy! Orera! Orera! Alika manao. Misy anankiray manenjika koa ty sady mena maso be. Vonjeo e! Vonjeo e! Vonjeo e! Voantsinina alika e! Vonjeo e! Vonjeo e! Tena hoe lasa ara-bakiteny ny an'i Tonton ka. Vonjeo e! Voantsinina alika e! Henjana izany marina. Tena hoe lasa adala izany ilay tovolahy a. Hum, indrisy e. Lazain'i Falika daholo anie izay olona mifanena aminy e. Dia izany tsy inona alika, tsy inona alika izany foana no averimberina. Andre gaga eo. Ny olona avy eo moa mahalala fa hoe lasa adala noho ny fifohana zava-mahadomelina izy. Toa malaza ho mpivarotra an'izany mantsy ilay zalahy iny miaraka amin'i Ratovo. Ny bekisoa anay kosa no tetitetehako, aleo voantsinina alika any. Inona tokoa hoa raha tsy mahadiso no tena itiavanareo mianaka fatratra an'iny alika iny e? Fantatro hoe biby fompo izy ary mila karakaraina, na za koa aza niraiki-po taminy fa ny anareo mianaka efa hafa mihitsy ka. Hum. Raha olona tsy maharaka ny tantaranay tokoa aloha no mihaino dia hoe alika ve no nanaovana valifaty? Hum. Fa na izany na tsy izany aza, zava-manan'aina toa antsika ny alika ka tsy manome rariny mpampijaly biby mihitsy aho e. Aa fa ankoatran'izay aloha dia nanamarika ny tantaram-piainany koa ny fisian'i Bikosoa tamin'ny fiainanay a. Nanamarika ahoana ry tonton? Hum, tantarao azy re ry Atsaly a. Raha marina ry Nofy dia efa imbetsaka izahay no narovan'i Bikosoa sy navotany a. Efa nisy fotoana izao ohatra saika maty an-drano aho tamin'ny mbola kely dia Bikosoa no nanavotra anà. Efa nisy fotoana koa nisy namaky toa ilay farany teo ny tranonay dia i Bikosoa hatrany no niaro ny ainay. Sady izao ry Nofy a. Ento. Fatapatatra ihany tamin'izay ny navanon-doza e. Satria moa nitondra takaitra ilay olona ko. Olona tsy lavitra anay akory fa ny zaodahy ambadiko ihany e. Izay tsy iza fa Rainitovo. Tamin'izany moa tsy nanitatra ny raharaha lavitra satria tsy dia nisy zavatra manan-danja very loatra ihany koa e. Fa tamin'ity indray nitoraka ity kosa tsy azoko noleferina intsony dia ireny niara-nahita ireny moa ny vokany e. Hay ve e! Mety efa be taona koa angamba i Kisoa dia nihena ny heriny. Tsy toy ny taloha intsony. Moa koa roa ilay mpamaky trano. Ka tsy vao sivy taona moa no nananantsika an'iny alika iny ry Antsaly e? Ie, eo eo. Eny e, efa be moa ny niarahan'ny zalahy taminy ka. Ah, tena henjana izany. Oay, jerenareo anie ity publication ato amin'ny Facebook ity e! Hum, fa misy inona moa ny anaka? Vakio hoe fa tsy hitan'ny masoko tsara kosa e! Andraso ary. Tovolahy iray no hita faty tamin'ny fomba mahatsiravina tao anaty kirihatra, tsy alavitry ny lalam-pirenena fahafito. Raha ny fandinihan'ny manam-pahefana tany an-toerana dia toa feno dia akaikitra ny vatany iray manontolo ary mety izany no niteraka ny fahafatesany. Raha ny mahakasika ilay biby nihinana azy indray dia efa eo an-dalam-pikarohana izany ny mpitandro filaminana. Humm! Na dia natao noir et blanc aza ilay sary dia hita taratra ihany hoe nandriaka ny ra. Hum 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 hum! Hitovy io! Tena hitovy hita faty io ry olona. Ah! Ahoana no ilazanao an'izany ry tonton? Eny e, ahy ahy fotsiny moa ny anahako e. Aa, akatoko any aloha ity Facebook ity fa toa tsy misy afa-tsy zavatra mampatahotra koa ny ato izany. Dia avy amin'izay soloina aloha ny pansement eo amin'ny lohan'i Nofy io ka. Hum, ary efa tena tsara mpikarakara kosa kay Ranofy a! Aza manao izay mahamitaka eo koa re ry tonton a! Izany ko. Tsinon'alika, tantara nosoratan'i Toky Gérard Rabemanantsoa sy Njara Somiora Lalaina Patricia. Ireo nanome aina ny tantara. Sinez no Dobe, Niravo no Antsaly, Faly no Tovo ary Rakoto no Tonton Akram. Nandray feo Soa Razanamamonjy, Anatontosa Bruno Rakotomalala.